Tokotokony ohatrinona eo ary zany no vola homanina raha ohatra ka andeha hianatra aty Etazonia aty ny olona anankiray na de efa nahazo bourse soamatsara azy. De zavatra voalohany tiako ampahafantarina antsika hoe amin'ny ankapobeany manao application aloha ny mpianatra anankiray vao mangataka resaka ara-bola ny oniversite, zany hoe efa voaray mianatra ao amin'ilay oniversite mihitsy ilay mpianatra vao mangataka ny resaka ara-bolan'ilay mpianatra ny oniversite fa misy oniversite maromaro vitsivitsy ataon-jareo ao anatin'ilay application hidirana mianatra ao amin-jareo mihitsy ilay resaka ara-bola de mila jerena tsara zany zay rehefa manao application isika. De valin'le fanontaniana teo de hoe arakaraka zany satria ny vola takian'le université de arakarak'le université, arakaraky ny hoe aiza no misy an'io université io a, state aiza na ville aiza satria zay a mety miteny hoe ohatrohatr'izao a ny vidim-piainana aty a sy ny sisa sy ny sisa. Arakaraky ny halavan'le programa ihany koa de mety ho arakarak'le filière no safidianao satria mety hafa mihitsy ny écolage aloha amin'iny filière iny. De ny antony mampatonga ny oniversite manontany sy mangataka ny resaka ara-bolan'le mpianatra de satria izay no takian'ny departemantam-pampianarana aty ho an'ny mpianatra mpivahiny sy takian'ny immigration mba ahafahan'ny fianarana ilay oniversite nandray anao manome taratasy anao ahafahana mikarakara visa zany. De io vola takian'ny oniversite io a de vola ahafahanao zany a mandoa ny écolage sy ny droit, ny antsoin-jareo hoe living expenses, ny vola andoavanao hofan-trano, telefaonina, assurance sy ny sisa sy ny sisa de io vola io a mila mahavita farafahakeliny a herintaona voalohany a amin'ny fianaranao aty zany. De raha ohatra zany ka alohan'ny bourse azonao atao am'le université reo a rehetrarehetra reo a de ny any a mila homaninao zany a de mety ohatra fotsiny hoe billet d'avion raha tsy alohan'le bourse-nao zay a sy ny sakafo kely eny an-dàlana rehefa makaty iny ianao de ataonao fotsiny zany ny kajy hoe raha ity ny bourse azoko a, reto avy a ny alohan'le bourse de ireto zany a no mety mila homaniko. De ahoana ary ny fanaovana an'le kajy a? De ao amin'ny tranonkalan'ny oniversite rehetrarehetra aty a de efa misy a fomba ataon-jareo a ahafahanao manao kajikajy tsotsotra zany de ny tadiavinao am'le tranonkalan'le oniversite a de le antsoina hoe cost of attendance zany de misy a version en ligne ao a de misy a version afaka téléchargena fa ny tsaratsara téléchargenao le izy satria efa ataon-jareo en détail ao hoe raha ity ny filière de ty ny écolage de ty le antsoina hoe living expenses de ty ny assurance mila aloa de ataonao fotsiny zany ny kajikajy tsotsotra de zay no manome hoe ity a ny vola mila ilaina mila homanina sy ny sisa sy ny sisa. De misy a programa na bourse mandoa an'ireo rehetrarehetra reo a hatramin'ny billet d'avion a fa efa nanao an'izay liste zay a am'ty a vidéo nataoko a teo aloha ity a de any ianao no mitady ny hoe ahoana ny fahazahoana an'izay lisitra izay fa zay aloha ny androany fa de amin'ny manaraka indray. Mazotoa.